Voalohany indrindra miaraba ny vahoaka malagasy rehetra tsiankanavaka, manentana tsika vahoaka malagasy rehetra tsiankanavaka mba hanaraka toromarika izay nomeny fitondram-panjakana sy ireo olona manam-pahaizana momba ny fahasalamana. Afahantsika hiady amin'ny aretina coronavirus, mba miangavy anareo rehetra, mba hijanona ao an-trano. Raha sendra mivoaka ianareo ary miditra ao an-trano, mba miangavy, mba nasa tanana amin'ny savony. Raha sendra mikoaka, mba tapenana amin'ny sanjy ny vava. Raha sendra miantsena, aoka mba hanaraka ny elanelana ray metatra, mba hiarovana ny namana sy manodidina anao. Ary ny coronavirus dia arety gravy izy io, aoka isika rehetra maneranosy manjay anazy amin'ny famatorana. Ary kosa raha misy zavatra manitikitiky ny saina sy zavatra mampiahiahy, mba miangavy ianareo mba hiantso ny laharana 910. Ary tsika rehetra mba hiaro ny namana, ny fianakaviana sy ny manodidina. Ny vahoaka malagasy rehetra miara-mirona hiady amin'ny valanaretina coronavirus.